Narabatsika rivariva lahady indray ravanitika. Miverina matetika eto za noho ny zavamisy izay mitranga eto Madagasikara, izay mampisavorovoro ny vahoaka amizao. Miverina matetika eto mazava ho azy moa tondra tolo-kevitra foana, tondra fomba fijery. Avy nijery dondresaka za io tamin'ny TV Plus. Dondresaka zay nivahinianan'ny contrôleur général ny police, ny DG ny population, ny président ny albinos, ny sociologue anankiray sy ny mpandinika fiainam-pirenena anankiray. Zay nitondrako fomba fijery eto sy tondrako ny hevitra, ary misy zavatra noresahana tao ho resaiko eto. Voalohany indrindra, anisany nahafaly ahy ny haino ny resaka zay nataon'ny vahiny rehetra tao amin'ny dondresaky TV Plus teo de lay fisongadinan'ny zavatra noresaiko hatramizay, ny tabatabako teto hatramizay, zay azo lazaina hoe mety tsy de asian'ny fanjakana sira, mety tsy de asian'ny isika vahoaka sira, fa amizao izy amizao trangan-javatra zao de lay zavatra niresako hatramizay ny tabatabako hoe mila renina eto Madagasikara. Io ny 90% verimberina tamin'ny niresahany rehetra vahiny tao. Zay ny mahafaly satria manomboka tonga saina zany ny tompona andraikitra rehetrarehetra, fa io zavatra niresako hatramizay ny tabatabako teto io ny tokony ho tanterahina io no tokony ho tanterahina eto Madagasikara. Fa amizao vao manomboka tonga saina reo ny vahiny rehetra satria voaresaka tao io zavatra io. Ny tabatabako teto foana ny tokony tanterahina teto foana. De inona zany verimberina tao ny resaka fiarahamonina. Impiry zao ny teny teto hoe ny fotsiny olana rehetrarehetra io de miainga amin'ny fiarahamonina malagasy, satria simba ny fiarahamonina atsika malagasy, simba ny toetsaitsika malagasy. Fa ny fitondrana zay fandibo sy ny tompona andraikim-panjakana sy ny tompona andraikitra rehetra eto Madagasikara de ohatrany manao an'ity zavatra teneniko ity. Rohatra misy jiro anankiray brûlé foana ny ampoule, de le ampoule foana no soloina. Soloy io ampoule fa tsy mety de soloina ny ampoule, soloina vaovao. Brûlé ndray maty ndray le ampoule, soloy ndray ny ampoule. Sao de misy fil branchement tsy mety any de verifena ny branchement rehetrarehetra, de mbola mirehetra ihany le ampoule, maty foana, brûlé foana. Fa lay fototra mihitsy hoe inona moa ny tena antony maha-brûlé ny ampoule ty io. Ohatra hoe any amin'ny compteur mihitsy nisy problème any tsy jerena. Zay le zavamisy zay. Ny tiako tenenina zany hoe ny fitondram-panjakana, ny tompona andraikitra de variana amin'ny solution aty ambony, fa tsy mijery ny tena hoe aiza moa ty fototsiny olona ty mahatonga nyty ampoule ty brûlé foana. Fa io soloina io de tsy maintsy brûlé satria misy zavatra tsy milamina mihitsy ary amin'ny compteur ariky. Ohatran'izany ny rafi-piarahamonina teneniko hitabatabako san'andro eto mahatonga tsy filaminana era Madagasikara io. Ilay fiarahamonina malagasy mihitsy no simba mila amboarina. Lay toetsaina malagasy mihitsy no simba mila amboarina. Inona no fomba handaminana ny fiarahamonina malagasy sy ny toetsaina malagasy?
nisy ny tenany zany tao mivahiny tao amin'ny dondresaky tao ary nisy ny nahafaly anakay hoe zavatra ifandraisaiky daholo reto. Nisy ny resaka civisme tao, zavatra ifandraisaiky daholo reto. Zany hoe tokony miainga avy ana ifotony a ny fampianarana indray mandeha. Ny teny moa ny généraly contrôleur généraly ny police tao fa zay lasa mampianatra amizao tsy haiko moa zay fampianarana hitana tao fa ny nena zany eto de miainga mifokotany mihitsiny. Ary zavatra efa niteneniko zany, midina isaky ny fokotany ianareo tompon'andraikitra rehetra, ny fitsarana, ny polisy, ny gendarme, ny ao amin'ny population sa resaka ponina io tao koa man de jeune population mametraka ohatrany dina pokotany mihitsiny hanarenana le toe-tsaina simba sy fiarahamonina simba. Inona no hanarenana zany? Resaka sensibilisation araky ny teneniko hoe tsy mandaitra trony amin'ny saina toe-tsaina simba sy fiarahamonina simba, fa ny fampiharana ny lalàna isa-pokotany mandray andraikitra hatrany amin'ny fokotany. Ohatrany atao karazana dina pokotany mihitsy hoe bon zao ny lalàna apetraka lalàna apetraka ohatran'izao. Ino ma mahatonga fiarahamonina ray mikorotana miainga amin'ny zavatra kely ane izy io e. So de verinareo hoe miainga amin'ny zavatra lehibe, miainga amin'ny zavatra kely zay mety teneniko aminareo foana hoe mety ataonareo tsinotsinona, fa io araky ny teneniko manao erikerika tondradrano. Anome ohatra za ny mikasitanana iaran-lalàna ary tokony voasazy nefa eran'ny fokotany any masay mifampikasitanana. Iny fikasiatanana iny amizay mitondra lonolony, mitondra tsy fahakazahoana anatin'ny fiarahamonina any satria tsy voasazy le olo mikasitanana. De le olona mahatsiaro marary hamalifaly de lasa mitady dahalo hanafika ny olona tsy fakazo aminazy. Zany ny zava-misy zany conséquence le fikasiana tanana iny na fanompahanao an'le olona de lasa disadisa fiarahamonina. Zany le mahatonga an'le fiarahamonina masimba satria erikerika mitondra drano izy fa isika varena amin'ny zavatra vahaolana tsy lavitsezaka de miverina foana ny fahasimbana toe-tsaina tsy filaminana fiarahamonina. Fa apetraka mazava tsara isaky mifokotany ampalalana ny vahoaka satria ny vahoaka amizao azo lazaina hoe efa tsy haina tsy mahay lalàna noho tsy fampiarana ny lalàna koa de veriny fa mety daholo ny zavatra tsy mety atao mandika lalàna rehetra satria tsy misy fampiarana ny lalàna. Ampifantarina isa-pokotany amizay hoe tsy azo atao manomboka androany mikasitanan'olona. Raha misy mikasitanan'olona ohatran'izao fandaminana fiarahamonina zany, ny manompa olo tsy azo atao. Zay manompa olo zao ny saziny zao ary tsy andeferana tetezina isa-pokotany mihitsiny, ampalalana ny vahoaka isa-pokotany hirindrany fiarahamonina. Fa raha fa anatin'ny fokotany any tsy misy olo mifagnompa, tsy misy olo mifampikasitanana, milamina ny fiarahamonina, mifanaja ny fiarahamonina, tsy misy problème. Apetraka ny komity isam-pokotany hitondrany fokon'olona fitaraina reo tsy nisy ny kasitanana de reo komity reo manamarina le zava-misy mitondrana zany ampitany filaminana, manasazany le olona natateraka nanao fikasasian-tanana na nanao le fanopana olona. Miainga amin'ny zavatra kely everina ho kelikely ohatran'izany mahatonga tsy filaminana fiarahamonina ananivon'ny fiarahamonina rehetrarehetra any. De lasa mifaniraka ny amin'ny ville moa maniraka bandia na afaka ny rakoto, ny ana ambanivohitra mitady dahalo hanafika ny rakoto satria tsy mifankahazo. Simba tamin'le toe-tsaina malagasy amizay miainga amin'ny fiarahamonina fa tsy asianareo sira izy io. Mila milamina amin'ny fiarahamonina malagasy zay teneniko foana, mila voataiza ao anatin'ny lalàna sy ny disiplinina ny toe-tsaina malagasy. Fa rehefa voataiza ao anatin'ny lalàna sy disiplinina ny toe-tsaina malagasy rehetra manerana nosy na izy nampanao politika haniraka anazy hamono olona ariky na hanao zavatra tsy mety aria, tsy hanaiky mihitsiny.
zany tokony ho asa ataon'ny fitondram-panjakana zany mila miasa daholo nareo tompon'andraikitra rehetra eran'ny distrika midina ifotony mampianatra mampiatra ny lalàna hanarenana fiarahamonina malagasy sy ny toetraina malagasy ho discipliné. Ny teny moa tao ny contrôleur général ny polisy hoe satria anisan'iny le zala sociologue iny ny teny hoe iza mahatonga an'ilay rupture de confiance eo amin'ny mpitandro filaminana sy ny vahoaka. Zany amiko tsy mila hoe hipetraky zay fantany hoe iza vahoaka ve sa ny mpitandro filaminana, fa ny zava-misy zavatra miseho no mahatonga ny rupture de confiance amin'ny vahoaka sy ny mpitandro filaminana hatrany amin'ny fitsarana. Tsotra ne manafoana an'izany rupture de confiance zany, tsotra be manafoana an'izany. Omenareo preuve fotsiny raha tsy teny fotsiny ao amin'ny fahafaritany Antananarivo, ataovinareo mpitandro filaminana zay afoana ny mpangaro pôsy sy mpanendaka ao Antananarivo fa tsy hisy zay rupture de confiance zay entre mpitandro filaminana sy ny vahoaka. Zay fotsiny preuve angatana aminareo mpitandro filaminana. Juste Antananarivo foana teneniko zany za tsy resaka amin'ny faritra. Approveo amin'ny vahoaka malagasy zay hoe reo mpanendaka mpangaro pôsy ao Antananarivo ataovy zay ifoanan'ireo. Tsy Madagasikara ray manontolo fa juste Antananarivo. Raha vitanareo manafoana mpanendaka sy ny mpangaro pôsy ao Antananarivo foana tanteraka ny rupture de confiance entre mpitandro filaminana sy ny vahoaka. Mora ny zavatra hanafoanana zany sy hiaprovenana zany. De ho hitanareo tsy fisian'izay rupture de confiance zay. Zay fotsiny angatako aminareo mpitandro filaminana raha tena hamoana an'io rupture de confiance io. Zay preuve raha izay fotsiny. Antananarivo ville tsy faritany tsy era Madagasikara, juste Antananarivo satria io resaka mpangaro pôsy sy mpanendaka ao Antananarivo mandavataona nisy fonary mampijaly anisany mampijaly ny mponina ao, nefa toerana misy ivangongoan'ny mpitandro filaminana Amanarivony. Tsotra atao fotsiny amoanana an'io mpangaro pôsy sy mpanendaka ao Antananarivo hiadanany vahoaka tsisy aiay miaina malalaka rehefa mandeha eny rehetra eny. Zay fotsiny preuve angatana aminareo mpitandro filaminana de foanao azy zany rupture de confiance zany. Ka araky n'le asa zany sy ny zava-misy hita no mampipetraka an'ilay rupture de confiance sy tsy mampipetraka azy. Fa tsy hoe avy amin'ny vahoaka tiky mahatonga ny rupture de confiance na avy aminareo tompon'andraikitry ny fitandrona filaminana sy ny fitsarana. Resaka momba ny fitsarana koa, ary marina ny zavatra nlazainy le zalay iray mpandinika fiarahamonina iny sy président Albinos iny. Raha tsy resaka fotsiny tsika ady amin'ny kolikoly. Io ady amin'ny kolikoly tenenitsika eo tokony tsy tenenina mbava foana hoe zay anisan'ny miady amin'ny kolikoly, fa mila mahafantatra ny vahoaka hoe tena miady amin'ny kolikoly marina nareo, fa tsy resaka fotsiny. Inona ny tokony zavatra hisy ahafoanan'ny kolikoly, ary anisan'ny zavatra ahafoanan'ny kolikoly eto Madagasikara zany satria am'le resaka za am'le resaka secret de confidentiel des enquêtes et tout ça ny teneniny izy rola teo ekena zany. Fa rehefa hita kosa fa hoe coupable rakoto asehoy ny vahoaka malagasy porofoy mba tsy isian'izay rupture de confiance zay hoe asehoy amin'ny vaovao haina manjery hoe ty gadra noho ny rayano gadra fa coupable izy amizay ka fa coupable tanteraky izy azo asia vahoaka amizay gadra noho ny kolikoly andraikitra tary zao ny anarany aseho. Fa maninona tia ivelany olona ambony ry Marie Le Pen reny dafa coupable avoaka amizay hoe ty zao nahazo anazy, de tsika gasy zany no inona asehoy mba tsy safara io no mbola fenipeninareo tsy asehoseho ny olona hoe voaheloko amin'ny kolikoly tsy io foana velively io kolikoly io, fa zay tena coupable azo fa mivoaka amin'ny didim-pitsarana fa coupable asehoy vahoaka na inona ndraikitra. Raha izany no ataonareo dia foana ny rupture de confiance.
fa tsy zay nefa ny zava-misy fa mpangalatra akoho sy mpangalatra ganagana no aseho rehefa coupable fa ny olona voarory amin'ny affaire ambony a de any tsy hitany vahoaka. Ahoana moa ny ipetrahany confiance zany amin'ny vahoaka sy nareo, ahoana tsy ampisy any rupture de confiance na nareo mpitandro filaminana zany na indrindrindra ao fitsarana fa zay coupable asehoy ho hitany vahoaka de foanao azy io rupture de confiance io. Zay zany a no za faneho-kevitra tiako tenenina ka averiko foana amavainareo tsy asianareo sira mihitsiny a lay teniko hoe or zareo a aza varina any ambony vahaolana ambony tsy maharitra fa ilay vahaolana aty fotony a no iaingao a de moramora ny handosoatsika de ny toe-tsaina malagasy ho discipliné sy ny fiarahamonina malagasy mirindra sy milamina. Zay a fa raha mbola tsy zany fa mbola solution hafa sy dinio fotsiny miezaka mamboatra lalana ny fitondram-panjakana. Voandroany nahita vaovao za hoe angalarin'ny zalany ny arofanina vy amy raha toe-tsaina simba zany. Zay le toe-tsaina tsy discipliné. Ahoana no ahitatsika fandrosoana zany raha iezaka mboatra lalina reo rehefa tonga ny olona handeha animba noho ny toe-tsaina tsy discipliné zany, noho ny tsy voataiza discipline any anatina anivon'ny fiarahamonina any anatin'ny fokotany lay malagasy. Ka io a raha mbola hoe hanamaivana ny zavatra teneniko zay nareo a de erikerika matondradrano de io manomboka masay mamonomono olona io satria rehefa masama mikasy tanana tsy voasazy de manomboka mampiasa antsy be, tsy voasazy de masay mamono olona. Zany mahatonga ny olona masay mamono fa raha ny toe-tsaina voataiza resaka discipline, resaka civisme, tsy asay velively na mpanao politika izy a handeha aniraka anazy satria fa voadiscipliné any fotony any toe-tsaina satria hanameloko azy daholy a ny ao anivon'ny fiarahamonina raha vao manao zavatra tsy mety satria miaraka discipliné ny rehetra. Zany tokony vahaolana ataotsika ekena hoe long terme ny hanaterahana zany fa tsika hanany taranaka tsika ao aorinao a mba fa tokony iaina am'zany. Dinio am'izao tsika zao fiainana baribara ohatran'izao ny ainatsika de dinio ny fiainan'ny taranaka tsika no arinany ho Sodoma sy Gomora efa rany Madagasikara. Zay fotsiny aloha ny nandro any.